Araka ny nambarany teo anivon'ny governemanta dia miasa amin'ny fandrafetana paika dia hahafahana mampandroso ny firenena izay no fanobanjinin'izy ireo entina hanatsarana ny repoblika fahefatra ary ho atolotra ho an'ny mpitantana io ny fanazavana ary io ihany koa no notanterahana nanomboka ny septambra 13/2 teo raha ho an'ny teo anivon'ny governemanta manokana no asiteny. Efa eo mpamarana tanteraka ny amin'izay moa ny teknisiana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana azo hatrany. Ny momba ny zava-misy ny marary ny firenena amin'ny sehatra samihafa toy ny politika, ny sosialy ary ny toekarena. Inona ny hetaheta ho an'ny be sy ny maro? Ireo no anisan'ny jerena ary ivoaka ao anatin'ny paika hahafahana mampandroso ny firenena na ny stratégie intérimaire de relance de développement izay atolotry ny governemanta tetezamita ho an'ny mpitondra ny repoblika fahefatra. Teknisianina efajato avy amin'ny faritra samihafa eto amin'ny nosy mifarimbona mamolavola ny tahirikevitra izay afaka ampiasaina ao anatin'ny 200 hatramin'ny 800 volana. Ka ny tanjona dia ny hanomezana tahirikevitra sy toro lalana entina handrindrana ny fomba fiasa mikasika ny lafin'ny fampandrosoana ho an'ny mpitondra ho an'ny repoblika fahefatra. Izay rehetra tany hita mivoaka avy any amin'ny faritra hoe inona ny ireo misy ao manao hoe sekoly, misy lalana, misy be da be isan'ny secteur misy amin'ny volet rehetraretra ohatra zao volet politique ny gouvernance verimberina matetika ao a ahoana ty inona moa filazazy ny kolikoly de misy hevitra be da be mivoaka ao tokony tsy horitra anatin'ny rombifolo tsy hotapitra anatin'ny rombifolo volana ny kolikoly fa inona ny zavatra azo atao de azo atao ary maika de maika hivoaka ao zay momba ny inty izy ny sosialy zany hoe fahasalamana sy fanabiazana misy ao karazana hotondronyreo sehatra samihafa reo hoe reto maika de maika amreto maika de maika reto reto ny azo atao zao de zao ka ivoako daholo ampahafantarina ny besiny maro amin'ny fotoana mety azy reto nyvoaka atao fa ny tompona ndraiky mpanjakana aloha zany notoloana azy amin'nyvoalohany. Taorin'ny fitetezana amin'ny faritra 800 ny fionana tamin'ny tompony andraikitry ny ministera samihafa sy ireo mpamatsy vola dia ny solotena ny herivelona miasa ao anatin'ny faritra efatra ao anatin'ny faritanina Antananarivo no noenona ny etahetany tamin'ity androany ity. Everin'ny tompony andraikitra fa amin'ny herinandro no anolorana amin'ny prime ministra Jean Omer Berzik ny asa ary anjara no manolotra amin'ny filoham-pirenena vaovao ny tahirikevitra.